Jésus, j'aime ta présence, mon bien-aimé. J'aime ta présence, Jésus, j'aime ta présence, mon bien-aimé. Et ton amour est là, puissant, infini. Ton amour est là, guérissant ma vie. Et ton amour est là, coulant de la croix. Ton amour est là, ravivant ma foi. Et ton esprit est là, saint consolateur. Ton esprit est là, libérant mon cœur. Et ton esprit est là, répandant sur terre. Ton esprit est là, révélant le Père. Sambatra Jesosy miaraka aminao, fa ny lalanao dia lavi-pahoriana, ny mampahory, ny raho-mitatao eo anilanao dia mody fitahianao. Lano ao Jesosy miaraka aminao, iza lalana ombako hoe mazava. Zao no faniriako manetsika ny fo, ho sakaizanao mandrakizay doria. Inona mihatra na inona manjo, Ianao no antenaiko hitantana ny dia. Ho avy Jesosy, tano aho e, ka antanona ny diako, Tompo mamonjy. Inona no mamiko mihoatra noho Ianao, Tompo manan-kery sy loharanon-tsoa? Izay zavatra ilaiko azoko aminao, koa omenonao ny foko lampanantoko. Manjaka Jesosy ato am-poko Ianao, zay fahotako ery Tompo avelao. Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio talata faha 28 ny volana avril 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe ny Tompo an, ny amin'ny mbola afahantsika mivory mivavaka toy izao. Isaorantsika Azy satria tsy noho ny herintsika na noho ny tanjakantsika no ahafahantsika mivory eto an, fa ny Fanahin'ny Tompo no nitarika anao an, ho tonga eto, ka isaorantsika an'i Jesosy lehibe izany. Izy no Andriamanitra tsara indrindra, Izy no Andriamanitra lehibe indrindra, ary voninahitra dia ho Azy irery ihany. Ka alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra, dia hivavaka aloha isika hiantso ny Tompo Andriamanitra antsika satria Andriamanitra lehibe Izy, Andriamanitra marina sy masina Izy. Ka aoka ianao tena ho vonona tsara ny fanahinao hihaona amin' i Jesosy, hihaona Aminy satria Izy no hanantona antsika eto ary hitady Azy bebe kokoa isika satria mandalo ihany isika ety ambonin'ny tany. Ka ataovy ara tompoko ny vavakanao amin'ny fanahy, amin'ny fanahy, atsovy ny Tompo, aderao Izy, ankalazao Izy mba hanatona anao, satria Jesosy efa vita ny adidiny teo ambony hazofijaliana ary efa maty Izy, nitsangana Izy noho ny nanolorany ny tenany ho antsika tsirairay avy, ka tokony isika hanolotra ihany koa ny tenantsika tsirairay avy. Araka ny hira tamin'ny teny vazaha teo an, dia tena hoe j'aime ta présence Jésus. Tiako mihitsy an, rehefa hotraka eo anatrehako ny Tompo. Enao koa ve tompoko dia tena tianao koa ve ny Tompo rehefa manatrika eo ny Tompo? Tokony tena hoe izay mihitsy isika. Tsirairay avy zanak'olombelona asan-tanan'Andriamanitra satria tiany isika matoa isika velona toy izao. Ny hira tamin'ny teny gasy dia Ee sambatra aho Jesoa raha miaraka aminao. Tena tianao tokoa ve ny miaraka amin'i Jesosy? Izahako dia fiainako, tiako ny miaraka amin'i Jesosy. Rehefa ao amin'ny Tompo isika dia tsisy zavatra hafa tiantsika ankoatran'izay. Amen, amen. Tsisy zavatra hafa tiantsika ankoatra an'i Jesosy rehefa ao amin'i Jesosy isika. Ka andao ara tompoko a, hiantso an'ilay Andriamanitra antsika isika, hidera sy hankalaza Azy a, fa raha mbola tsy zatra ianao a, raha mbola vaovao ianao ny manatona ny Tompo a, dia aoka tena hoe hivavaka amin'ny Fanahy ianao a, mba tena hampahery ny Fanahinao, satria amin'izay hahatsiaro fahasambarana ianao. Satria raha hiandry olona fotsiny ianao dia tsy ho sambatra mihitsy. Tsoriko aminao izany. Tsy ho sambatra mihitsy raha hiandry olona fotsiny isika fa isika mihitsy no mitady ny Tompo mba hahasambatra antsika. Ndao ara Tompoko hivavaka isika. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Midera manaja Jesosy an satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay no ahafahanay mivory toy izao, fa noho ny hery avy Aminao, Yeshua Mashiach. Ianao irery ihany no Andriamanitra, Ianao irery ihany no Adonai, Ianao irery ihany no Elohim. Ka misaotra Anao izahay Ray malala ô, satria mbola afaka miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra satria mbola nomenao tombon'andro izahay ahavelomana. Misaotra satria mbola afaka izay mivavaka aminao n'aiza n'aiza no misy ny zanakao tsirairay avy ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy a! Ok ianao hanatrika anay tsirairay avy ny amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy o! Manasa anao izay Jesosy asao Jesosy a! Ao amin'ny toerana misy anao manasa anao aho Jesosy a! Hiditra ato an-tokantranoko. Ok ianao Jesosy ah hanatrika anay eto. Ok ianao Jesosy ah hitarika izao fotoana izao. Ok ianao Jesosy ah hiasa amin'ny fanahinay tsirairay avy. Ok ianao Tompo ô hiasa koa amin'ny zanakao tsirairay avy izay tonga mivavaka amin'izao ora sy fotoana izao na ny fotoana izay ahafahany koa hivavaka aminao. Jesosy Tompo ô Ianao irery ihany no tokony ho tompoina. Ianao irery ihany no tokony ho hajain'ny zanak'olombelona rehetra. Ka indreto izay Tompo ô miantso Anao, miantso Anao Jesosy a manondroka ny lohanay, midera mankalaza Anao ary manaja Anao, manome voninahitra Anao. Mangataka ny fanatrehanao Tompo malala ô, oka ny Fanahy Masinao no hitarika eto. Fanahy Masina ô tariho izao fotoana izao. Kasiho izay zanakao tsirairay avy. Amboary izay, ampianaro izay, avaozy izahay Fanahy Masina ô, mba tena hahafaly Anao tokoa ary mba tsy ho sopetina ny fanahinay. Avaozy izay Fanahy Masina fa mila Anao fatratra Fanahy Masina ô, Ianao ilay Fanahin'ny Ray ary tsy hisy toa Anao. Jesosy Tompo ô, efa niteny eroahy ny devoly, ka amin'ny anaranao Jesosy a no andraisanay ny hery sy ny fahefana ary koa andohanay ny asa matin'ny satana rehetra, ka miala ianareo ry devoly ny satana rehetra dia dorana amin'ny rano sy Nazareta, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, fodoraina amin'ny rano Jesosy ianareo, entina ianareo ry Belzeboba, miala ianao devoly ny Belzeboba, potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny helo plasinao, tsy manan-kery aminay ianao fa resy ianao, miala koa ny devoly Losifera, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny helo plasinao, tsy manan-kery aminay fa resy ianao. Miala koa ny devolin'ny mpamosavy izay mitady hanafika na amin'ny alalan'ny écran izany dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana rehefa resy ianareo, ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra, ny asa matin'i satana rehetra, ny devoly, ny dragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny hery ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tapatapahana amin'ny ran'i Jesosy, tapatapahana amin'ny ran'i Jesosy, ny tandroky ny dragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala devoly mpitondra aretina rehetra, foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay devoly mpitondra aretina, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery anay fa efa resy anareo, miala anareo, miala devoly mpitondra fampitahorana rehetra, miala anareo devolin'ny tahotra, foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly blocage rehetra potehina am raha Jesosy ravana am raha Jesosy potehina am raha Jesosy efa resy anareo ravaravana am raha Jesosy miala nareo miala devoly aloky fahafatesana potehina am raha Jesosy ravana am raha Jesosy miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy vavaka eny place reo miala nareo miala nareo devoly aloky fahafatesana Tena am raha Jesosy ravana am raha Jesosy ndavako lery ny place nareo tsy manakery tsy manapafanahy fa resy anareo miala devolin'i jezebela tena am raha Jesosy ravana am raha Jesosy ndavako lery ny place nareo miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy miala anareo miala ny devoly zavavandrano tena am raha Jesosy ravana am raha Jesosy miala devoly zavavandrano efa resy anareo Ravaravana am ra Jesosy tsy manakery tsy manapahefana rehefa resy nareo dorana am ra Jesosy ravana am ra Jesosy fa resy anareo miala koa ny asa maty satana rehetra ny vava ratsy rehetra any ambadibadika any ze teneniny fahavalo ny teny ratsy rehetra ny ozona rehetra tsisy ambininy izany fa fondroina am ra Jesosy avy any Nazareta tena am ra Jesosy tsy mahakasika anay izany fa efa resy anareo Andriamanitra anay Andriamanitra ngeza be fa tena ny ran'i Jesosy ny vava ny fahavalo rehetra ny amin'ny ozona ny amin'ny teny ratsy ny dia tena ny ran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana rehefa resy anareo miala ny devoly ny fifosana rehetra devoly ny fanaratsiana tsisy akasika anay izany fa tena ny ran'i Jesosy ny Tompo no miady anay fa zay kosa dia liana rafana ny ran'i Jesosy dorana ny ran'i Jesosy ravaravana ny ran'i Jesosy efa resy anareo efa resy anareo. Miala ny asan'ny fahavalo rehetra, devoly mpampiady, devoly mpandrava, fody rena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery fa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala ny devoly, devoly ratsy rehetra na voatonona na tsy voatonona, miala ny devolin'ny vazimba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, miala nareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana am ran'i Jesosy ravana am ran'i Jesosy miala devolin'ny kalanoro potehina am ran'i Jesosy ravana am ran'i Jesosy dorana am ran'i Jesosy dorana am ran'i Jesosy devolin'ny kalanoro ravaky ny hery ny place-nareo tsy manan-kery tsy manam-pahafahana fa resy nareo miala aminay miala koa amin'ny asan'Andriamanitra miala aminay na ny voatonona na tsy voatonona dia ravaky ny hery ny place-nareo na ran'i Jesosy avy any Nazareta ravana am ran'i Jesosy anareo any an-dravaka ny place-nareo satana any ny place-nareo. Ka misaotra anao Jesosy, misaotra Fanahy Masina, mankasitraka feno mankalaza anao satria Andriamanitra lehibe indrindra ianao ka mitenena Fanahy Masina ô fa ianao rery ihany no afaka mampianatra anay, ianao rery ihany no afaka manavao anay, ianao rery ihany no afaka manadio anay Jesosy a, ka mitenena Jesosy a, ny voninahitra ho anao rery ihany Tompo ô, hatramin'ny taloha indrindra misandrata Jesosy a. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Tompo malala ô, misaotra Ray malala ô. Aleloia, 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 aleloia. Misaotra Ray malala ô. Aleloia, aleloia. Amen, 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 amen. Aleloia, aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika anio izany dia ao amin'ny bokin'i Lioka. Ao amin'ny bokin'i Lioka ny tenin'Andriamanitra horaisintsika anio. Momba ny amin'ny jiron'ny tena izany. Aleloia. Jiron'ny tena. Ry havana, tena mazava tokoa va isika eo anatrehan'Andriamanitra? Manao ahoana ny fahitan'Andriamanitra antsika tsirairay avy eo anatrehany? Isika dia afaka mametraka fanontaniana amintsika tsirairay avy, amin'ny tenantsika tsirairay avy. Manao ahoana ny jiro ao anatin'ny fanahinao? Rehefa mijery avy eny amin'ny lanitra ve ny Tompo dia mahita jiro ao amintsika, sao sanatria ka aizina no hitany ao anatintsika. Horaisintsika ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Lioka. Lioka toko faha-11. Lioka toko faha-11, andininy faha-33 ka hatramin'ny faha-36 no hovakintsika izany. Lioka toko faha-11, andininy faha-33 ka hatramin'ny faha-36. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao, Amenia anaran'i Jesosy Tompo. Ny jiron'ny tena. Andininy faha-33. Tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao an-davaka na ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fitoeran-jiro izany, mba ho hitan'izay miditra ny mazava. Ny masonao no jiron'ny tena, koa raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao manontolo, fa raha ratsy izany dia maizina koa ny tenanao. Koa tandremo mba tsy ho maizina ny mazava izay ao anatinao. Ary amin'izany, raha mazava ny tenanao manontolo ka tsy misy faritra maizina, dia hazava avokoa izy manontolo, tahaka ny jiro raha mirehitra tsara ka manazava anao. Amen. Aleloia. Ry havana, izay no tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio. Manambara izany, araka nambarako teo, ny amin'ny jiro ny tena izany. Isika izany dia mila mahafantatra tsara fa misy jiro, misy jiro ao amin'ny fanahintsika rehefa ao amin'ny Tompo isika. Rehefa ao amin'ny Tompo isika, misy jiro satria ny Fanahy Masina no fahazavana ao anatintsika. Ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina dia ny Tompo ihany, satria ny Tompo dia Izy ihany no Andriamanitra. Ry havana, mila mahafantatra tsara isika ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ary koa ny hitiavany antsika mba ho toa Azy, mba hiverenantsika any an-danitra. Rehefa tonga ny fotoana hialantsika ety, tokony tena hiomana isika ny amin'ny andro hialantsika ety ambonin'ity tany ity, tokony hiomana isika. Eto izany araka ny teneniko teo dia manambara ny amin'ny jiron'ny tena, jiron'ny tenan'ny tsirairay avy. Tsy afaka isika hizara ny jirontsika ao anatintsika fa tsy maintsy manana ny tsirairay avy. Tsy maintsy manana ny tsirairay avy. Raha ohatra ka manaiky moa hanana ny jiro ny Tompo isika izany. Safidy izany io. Safidy ny hananantsika jiro satria rehefa manaraka ny Tompo isika dia mazava amin'ny Tompo izany isika ny amin'ny jiro izay ao anatintsika. Ry havana, ny fahazavana dia Jesosy Tompo no fahazavana. Izy irery ihany no ilay mazava. Ao amin'ny bokin'i Jaona toko fahavalo, Jaona toko fahavalo andininy faha-12 dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Jaona toko fahavalo andininy faha-12 dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, ny titre ato amin'ny Baiboly koa dia mivaky toy izao, ny fahazavan'izao tontolo izao. Andininy faha-12. Ary i Jesosy niteny tamin'ny olona indray hoe, Izaho no fahazavan'izao tontolo izao. Izay manaraka Ahy. tsy mba handeha amin'ny maizina fa hanana ny fahazavan'aina. Amen. Hitanareo? I Jesosy mihitsy no fahazavan'izao tontolo izao. Izy izany no fahazavan'izao tontolo izao. Andao ary antsika hijery an'ilay teny ato amin'ny bokin'i Lioka izay horaisintsika izao. Io izany no hazavain'ny Fanahy Masina amintsika, nomen'ny Fanahy Masina antsika. Lioka toko faha-11 andininy faha-33. Henontsika izany teo fa i Jesosy no fahazavan'izao tontolo izao. Izy izany ilay mazava. Dia ato amin'ny andininy faha-33 ato amin'ny bokin'i Lioka toko faha-11 dia manambara hoe, midina tsikelikely aho izany an, dia mivaky toy izao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao an-davaka na ao ambany vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fitoeran-jiro izany, mba ho hitan'izay miditra ny mazava. Amen. Ry havana, eto izany isika raha ohatra ka mandrehitra jiro, fantatsika tsara fa tsy ho apetraka any ambany latabatra mihitsy akory ny jiro, fa tsy maintsy eo ambony latabatra. Ny jiro dia tsy maintsy ambony toerana. Eto dia manambara ny tenin'Andriamanitra fa hoe tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao an-davaka na ao ambany vata famarana. Ry havana, raha ohatra ka mandrehitra jiro ka atao any an-davaka dia ho faty aloha ilay jiro. Fa tokony hitoetra zany ambony mihitsy ny jiro, ambony latabatra na ambony kômôdy na ambony izay toerana ohatra hoe na seza ary, tsy maintsy atao ambony zany ny jiro mba hampazava ny rehetra manodidina azy. Satria raha ohatra ka takona ny jiro dia maty ary koa tsy hazava amin'ny manodidina azy. Tsy hazava mihitsy amin'ny manodidina manodidina azy. Ka tokony izany fantatsika tsara hoe aiza no tokony hametrahantsika ny jiro izany. Dia manaraka an'izay ny andininy faha-33 ihany, fa apetrany eo amin'ny fitoeran-jiro izany mba ho hitan'izay miditra ny mazava. Amen. Ry havana, tsy maintsy tsika hitan'ny olona, tsy maintsy hitan'ny olona izany ilay fahazavana ao anatintsika. Ahoana moa no ahafantaran'ny olona hoe zanak'Andriamanitra ianao? Raha ohatra ka menatra nambaran'i Jesosy, raha ohatra ka menatra hampiseho ilay fahazavana ao aminao. Ao amin'ny boky Matio toko fahadimy andininy faha-14 dia Jesosy mihitsy no niteny indray eto an, ndao vakintsika, Matio toko fahadimy andininy faha-14 dia vaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Vaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Amen. Eto izany, jerevo tsara ilay tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio. Ary amin'ny bokin'i Jaona, toko fahavalo, Andininy fahafiry izy teo raha ohatra ka mandray note ianao? Jaona toko fahavalo, andininy faha-12. Dia i Jesosy no miteny eto hoe, Izao no fahazavan'izao tontolo izao. Izay manaraka Ahy tsy mba handeha amin'ny maizina fa hanana ny fahazavan'aina. Jesosy izany no miteny eto, ato amin'ny bokin'i Jaona. Izy izany no fahazavan'izao tontolo izao. Izy izany ilay mazava. Ka raha manaraka Azy isika izany, raha manaraka Azy hoy Izy an, raha manaraka Azy, tsy hoe izao tontolo izao tonga dia hoe eo daholo, fa izay manaraka Azy ihany tompoko. Izay manaraka an'i Jesosy ihany dia tsy mba andeha amin'ny maizina izany. Amen. Manaova amen raha manaraka ny Tompo ianao, na dia hoe tsy hitako ary ary tsy henoko ihany koa. Aoka isika tena hoe hanaraka an'i Jesosy mba tsy andeha amin'ny maizina, fa hanana ny fahazavan'aina. Amen. Jesosy ilay fahazavan'aina. Amen. Izy mihitsy ilay fahazavan'aina. Dia ary amin'ny bokin'i Matio an, dia ny Tompo ihany no miteny, mbola Izy indray no miteny indray eto hoe, Matio toko faha dimy andininy faha 14 hoe, Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Ary tohizany hoe, Tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Amen. Ry havana, raha fahazavan'izao tontolo izao isika, dia tokony isika tsy hafinafina mihitsy hoe hoe zanak'Andriamanitra nefa miafina. Ahoana moa no ahafahantsika? ho tonga zanak'i Jesosy raha ohatra ka tsika raha tsy masahy mitory, tsy masahy mijoro fa manafina ilay jiro ao anatintsika. Tsy ho zanaky ny Tompo mihitsy isika raha ohatra ka hoe manafina ny jiro ao anatintsika. Izay ilay ohatra ato amin'ny bokin'i Lioka amin'ilay manambara ny amin'ny jiro. Tsy afaka isika hoe mandrehitra jiro dia atao any an-davaka. Mazava be ny ato amin'ny bokin'i Lioka. Tsy afaka isika hoe misy jiro dia atao any an-davaka. Isika mihitsy izany no tian'ny Tompo ambara eto, isika tsirairay avy, isika izay miteny hoe kristiana. Tokony isika tena hazava eo anatrehan'izao tontolo izao. Amen. Tsy hoe olona kely ihany akory, olona vitsy ihany akory. Tsy hoe olona vitsy ihany akory, fa eo anatrehan'izao tontolo izao izay olona mahita anao, izay olona mahafantatra anao dia tokony hahafantatra hoe hay tena mpanaraka an'i Jesosy iny olona iny. Tokony tena hoe tsisy aizina ao amintsika. Mazava be ny tenin'Andriamanitra ato, vakintsika eo ambanimbany eo. Tokony tena hoe ho mendrika isika eo anatrehan'Andriamanitra satria Jesosy fahazavan'izao tontolo izao. Tsisy pentina mihitsy izany. Tsisy teboka kely na kely mainty ara ao fa tena fahazavana tanteraka ny Tompo. Dia Izy koa miteny amintsika hoe tsika no fahazavan'izao tontolo izao. Dia eto an, ambarany amin'ny jiro, hoe ny jiro an dia tsy atao any an-davaka izany na ambany vata famarana. Tsy maintsy atao ambony ny jiro. Tokony hoatr'izany koa isika. Ahoana ny ahafantaran'olona hoe kristiana ianao nefa mbola misy ihany manaraka ny fanao izao tontolo izao? Dia tsy an'ny Tompo mihitsy izany. Miteny aho kristiana nefa mbola tena pire noho ny olona izay tsy ao amin'ny Tompo ary. Ry havana, mila tsika mitandrina mafy. Mila tsika mitandrina mafy. Mbola miaina anatin'ny fifosana. Misy miteny hoe kristiana nefa mifosa. Miresaka teny ambadibadika, mifosa mpanompon'Andriamanitra, manaratsy olona, mitsaratsara olona. Tsy ao amin'ny Tompo mihitsy izany. Mila antsika mitandrina tompoko. Tia tena, tia vola, tsy mihevitra afa-tsy ny tenany. Ry havana, tsy ao amin'ny Tompo izany, tsy ao amin'ny Tompo izany. Rehefa jiro isika dia hitan'olona hoe hay, Mendrika fitondram-piainandrahanina iny ary tsy mankasitraka ota iny, tsy azo mihitsy iny amin'ny toetra ohatrohatran'izao. Izay no tokony ho hitan'ny Tompo ao amintsika, izay no tokony ho hitan'ny olona amintsika. Jesosy velona mihitsy no tokony ho hitan'olona anatintsika tsirairay avy. Amen. Tokony tena hoe marika hitan'ny olona ivelany mihitsy maha zanak'Andriamanitra antsika. Tsy azoazon'ny olona entina amin'ny ratsy isika. Tokony tena hijoro isika rehefa ao amin'i Jesosy. Amen. Tokony izay itsika ao amin'i Jesosy satria jiro, jiro mazava. Raha mijery jiro isika dia ny jiro tsisy aloka zany fa tonga dia rehefa mazava amin'ny efitra tonga dia mazava. Eto zao amin'ny jiro eto ambony eto an, hitanareo tsara izy io izay mijery vidéo an. Ny jiro an dia manazava aty efitra rehetra aty. Manazava ny efitra rehetra. Manazava ny efitra rehetra. Izay koa tsika ao amin'i Jesosy. Izay tsika ao amin'i Jesosy. Ary hoy ny Tenin'Andriamanitra ato amin'ny bokin'i Lioka, eo amin'ny andininy fahatelo amby 30 ihany, hoe, averiko indray mpandeha mihitsy andininy fahatelo amby 30, Tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao an-davaka na ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fitoeran-jiro izany. Mba ho hitany izay miditra ny mazava. Amen. Zay le izy. Ze olona miditra eo dia mahita ny jiro. Ze olona miditra ato ohatra ataoko an-tranoko ato dia mahita ny jiro. Ohatr'izay koa ny any aminao, efa mandrehitra jiro ianao. Ze olona miditra ao aminao dia mahita fa misy jiro eo. Ohatr'izay koa tsika. Rehefa hoy tsika ka eny ivelany na ao an-trano ka hitan'ny olona dia fantatr'olona hoe io an'ny Tompo io. Zay izany tokony ho izy amintsika. Tokony ho jiro tsika fa tsy hoe hay io ve mba mpanompon'Andriamanitra? Jerevo ara ny toetrany, jerevo ara ny fiteniny. Ry havana mila mitandrina tsika tompoko, mila mitandrina tsika tompoko. Eo koa ny amin'ny fitafiana, mitovy amin'ny fitafian'izao tontolo izao ihany. Ry havana mila mitandrina tsika, tsy maintsy miavaka tsika ao amin'i Jesosy. Miavaka manontolo mihitsy tsika ao amin'i Jesosy, miavaka ny tena, ny aina, ny fanahy. Miavaka na ny fitafiana ara miavaka, tsy mitanjatanjaka intsony, fitafiana masina tahaka ny fanahy ihany. Mila masina tahaka ny fanahy ihany ny fitafiantsika. Ny tenantsika manontolo, ny aintsika, ny fanahintsika ihany koa. Any amin'ny bokin'ny Tesaloniana dia tokony ho tanteraka eo anatrehan'i Jesosy Tompo, amin'ny eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fiavian'i Jesosy Tompo. Aleloia. Andihy faha-34. Ny masonao no ny masonao no jiron'ny tena. Koa raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao manontolo. Hatreo aloha tsika zao. Amen. Ny masontsika no jiron'ny tena. Miala tsiny aho tompoko amin'izay olona jamba. Miala tsiny aho amin'izay olona tsy mahita ato izany. Fa eto za manambara mihitsy hoe ny masonao no jiron'ny tena. Koa raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao manontolo. Amen. Rehefa mandeha isika dia mahita tsara ny maso. Dia ny masontsika no jiro mitondra ny tenantsika mamindra. Ny masontsika no mijiro mitondra ny tenantsika mamindra izany. Dia mazava be ny toenten'Andriamanitra hoe fa raha ratsy izany dia maizina koa ny tenanao. Amen. Raha ohatra ka ratsy ny masontsika, raha tsy mahita isika, dia fantatsika tsara fa raha mamindra, raha tsisy mpitatana na hoe tsy misy tehina dia mianjera, mianjera na zavatra hafa no miseho. Satria mila fahazavana isika, ohatr'izay koa tsika. Tsy maintsy mila an'i Jesosy itsika, Izy ilay fahazavan'izao tontolo izao. Izy no fahazavan'izao tontolo izao. Raha tsy manana ny Tompo isika, raha tsy manana an'i Jesosy isika, dia tsy mahita lalana isika amin'ny fiainantsika ety ambonin'ity tany ity. Ny olona tsy manana ny Tompo dia maty ara-panahy ary maizina ao anatin'ny haizina. Ao anatin'ny haizina, mandeha fa mitsapatsapa. Ny fanahan'olona anankiray tsisy an'i Jesosy dia anatin'ny haizina tanteraka tompoko, anatin'ny haizina tanteraka. Andiny faha 35. Koa tandremo mba tsy ho maizina ny mazava izay ao anatinao. Amen. Mila antsika tompoko mitandrina, izay ny ivavahantsika rehefa avy eo. Mila antsika mitandrina mba tsy ho maizina ny mazava ao anatintsika. Mba tsy ho maizina ny mazava ao anatintsika. Enga anie mba hazava ny ao anatintsika. Mazava be ny teny, mila mitandrina isika mba tsy ho maizina ny mazava ao anatintsika satria raha mamindra isika dia enjera. Ny fahamaizinana dia i Satana, ny fahazavana dia Jesosy. Rehefa miaraka amin'i Jesosy dia mazava ny lalantsika ary mazava ny fiainantsika hatrany an-danitra. Amen amen amen. Fa rehefa ohatra ka mbola miaraka amin'i Satana ny olona anankiray ka tsy te hiaraka amin'i Jesosy dia anatin'ny haizina tanteraka, any fahaverezana, any fahaverezana, any amin'ny haizin-kitroka mandrakizay. Ka tokony tena hitandrina isika tompoko. Andininy faha-36. Ary amin'izany, raha mazava ny tenanao manontolo, ka tsy misy faritra maizina, dia hazava avokoa izy manontolo. Amen, hatreo izao. Hitanareo? Mazava be ny ten'Andriamanitra. Raha mazava izany ny tenantsika manontolo, ka tsy misy faritra maizina, hitanareo? Hatreo izao. Ka tsy misy faritra maizina. Misy izany ny olona Tsy ny tenany manontolo no mazava fa mbola misy faritra maizina. Ry havana, ao amin'ny Tompo tsy hoe tapany ihany fa tsy maintsy manontolo isika ao amin'i Jesosy, ny tenantsika manontolo, momba antsika manontolo, araka nambarako teo, ny tena, ny aina, ny fanahy. Ny momba antsika manontolo tsy maintsy mazava avokoa. Tsy misy hoe kely ety toa hoe aloka aty fa tokony ho complet io zay tsika vao tafiditra ny lanitra. Tsy maintsy complet, tsy maintsy mazava ny momba antsika manontolo. Tsy misy aloka, zay no ilain'i Tompo. Tsy misy aloka fa tokony mazava avokoa ny momba antsika manontolo. Tsy misy faritra aloka izany, tsy misy faritra maizina, dia hazava avokoa izy manontolo. Amen. Hazava avokoa momba antsika manontolo rehefa tsisy faritra maizina ao amin'ny Tompo an dia tsisy teboka mainty izany eo fa mazava avokoa rehefa ao amin'i Jesosy. Aleloia aleloia. Tamin'ny Tompo tonga nanao opération ahy dia fahazavana lehibe tsisy faritra hoe maizina izany fa fahazavana tsisy toy izany tsisy toy izany ary tsisy ohatr'izany mandrakizay doria. Amen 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 amen. Aleloia aleloia aleloia. Andininy faha 36 farany io ihany amin'ny tapany farany dia hoe, Tahaka ny jiro raha mirehitra tsara ka manazava anao. Amen. Rehefa tsy misy faritra maizina izany ny amin'ny tenantsika dia tahaka ny jiro. raha mirehitra tsara ka manazava anao. Amen. Averiko vakiana mihitsy andininy faha-36 hoe, Ary amin'izany, raha mazava ny tenanao manontolo ka tsy misy faritra maizina, dia hazava avokoa izy manontolo. Tahaka ny jiro raha mirehitra tsara ka manazava anao. Amen. Ry havana, mila ny tenantsika, mila ny fanahintsika, mila ny aintsika, mila mazava tsara eo anatrehan'Andriamanitra ireo telo ireo. Mila mazava tsara eo anatrehan'Andriamanitra ireo telo ireo mba hahafahantsika ho tafiditra ny lanitra. Mila tsy misy faritra maizina ao amintsika izay tsika vao tanteraka anatrehan'ny Tompo. Ao amin'ny Tesaloniana, ao amin'ny Tesaloniana toko faha Tesaloniana voalohany azafady heveriko indray mpandeha, ao amin'ny bokin'ny Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy faha-23 ilay teny nambarako teo momba ny amin'ny hoe ny tenantsika, ny aintsika ary ny fanahintsika. Vakiko io amina Rasosy Tompo dia hivavaka tsika avy eo. Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy faha-23. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andriamanitry ny fiadanana anie hanamasina anareo manontolo ka ho voatahiry avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ry havana, enga anie ka tena ho feno fahazavana ny momba antsika manontolo. Tena ho feno fahazavana eo anatrehan'Andriamanitra ka tena ho voatahiry ka voatahiry isika eo anatrehan'ny Tompo mba ho tafiditra ny lanitra, mba ho tafiditra ny lanitra, satria raha misy aloka maizina isika dia tsy ho tafiditra ny lanitra tompoko, tsy ho tafiditra ny lanitra raha misy faritra maizina amin'ny momba antsika. Mila mitandrina isika tompoko. Ry havana handohalika isika hivavaka, hidera an'Andriamanitra, hisaotra Azy ary hibebaka Aminy raha ohatra tsapanao tamin'ny fiainanao, raha ohtra mbola misy fahotana, mbola misy aizina ao anatinao. Dia aoka ianao hangataka amin'i Jesosy hanafaka ny aizina izay mbola faritra maizina ao anatinao. Hivavaka isika tompoko mba tena ho jiro manazava antsika tokoa ny Tompo ary tena ho faly amintsika Jesosy ary ho eo amintsika tokoa Izy amin'ny andro rehetra iainantsika. Andohalika isika tompoko izay afaka mandohalika. Afaka ataonao ny vavakanao an. Antsovy ny Tompo hamindra fo aminao. Antsovy ny Tompo hanome fahazavana anao. Ny fahazavana dia ilay Fanahy Masina, ilay Fanahin'ny Tompo. Izy no manazava antsika. Izy ilay jiro ety ambonin'ny tany mahanazava antsika. Hivavaka antsika Tompoko, mitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy, miantso Anao, midera Anao Jesosy, mankalaza Anao. Jesosy Tompo ô, tsy mendrika izay Jesosy, tsy mendrika izay Tompo ô. Satria Jesosy an! Maizina izahay teo aloha Jesosy. Feno fahamaizinana Jesosy an! Ity tany ity. Ary izay koa Tompo ô dia tao anatin'ny aizina Jesosy. Satria Jesosy an tsy nahalala Anao. Tompo ô tonga aminay ny teninao anio. Mba tena ho jiro izay. Ho jiro Jesosy an! Mba hahafaly Anao. Mba tena ho jiro Jesosy a! Hahafaly anao. Jesosy o, ny jiro dia tsy atao any an-davaka na atao ambany vata famarana fa tsy maintsy atao ambony latabatra Jesosy. Jesosy o! Toy ny trano eny ambony tendrombohitra koa Jesosy a! Hitan'ny olona rehetra. Tianao izay Jesosy a! Mba tena ho jiro tokoa tahaka Anao Jesosy. tahaka Anao Yeshua. Ka indreto izay Jesosy, mangataka ny famindramponao. Mamelà anay Jesosy satria tsy mendrika izahay. Tsy mendrika izahay Tompo ô. Impiry izay Jesosy a no tao anatin'ny aizina. Impiry izay Tompo ô no mbola misy aloka aizina indraindray ny tenanay, ny fanahinay. Ka mifona Jesosy a. Mamelà anay tsirairay avy Ianao. Mamindrà fo Tompo ô, satria Jesosy a, tsy mendrika izahay. Ok Ianao Jesosy a, hanafaka ny aizina ao anatinay tsirairay avy. Izay zanakao tonga manatrika eto Jesosy ô, dia mangataka aminao Jesosy. Alao Jesosy ny aizina izay ao anatinay. Alao Jesosy a ny aizina izay manasaraka anay aminao Jesosy. Tompo ô, ho entinay eo anatrehanao ny momba anay manontolo Jesosy. Diovy izay Jesosy a. Afao izay Tompo ô, mba ho mendrika ho anao Jesosy. Ok Ianao Jesosy a, anadio ny momba anay manontolo amin'ny rano soa. Jesosy ô, sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy izay Tompo ô, mba ho mpanompo mendrika ho Anao. Diovy izay Tompo ô, mba hahafaly Anao. Jesosy ô, ho any amin'ny iza moa izahay, raha tsy ho any aminao irery ihany. Ianao irery ihany ilay Yeshua Mashiah. Ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao araka ny teninao. Ary Ianao mihitsy Jesosy no nanambara izany hoe Izaho no fahazavan'izao tontolo izao. Ianao Jesosy ilay jiro, ilay jiro Jesosy a, afaka manafaka anay zanakao tsirairay avy. Eny Tompo, natolotrao ny tenanao Jesosy. Natolotrao any tany ny tenanao Jesosy. Satria Ianao Jesosy a, nanaiky ho jiro hanazava izao tontolo izao. Ary ny teninao Jesosy a, raha misy manaraka Anao Jesosy, tsy maintsy izay Tompo mandray décision isam-batan'olona Jesosy. Izay Jesosy a, vao ho sambatra izay. Zay Jesosy vao manana ny fahazavan'aina Jesosy a! Tompo malala dia Ianao izany. Ianao Jesosy no aina. Ianao Jesosy no fiainana mandrakizay ary tsy misy hafa. Tompo ô, Ianao rery ihany no mahavelona Jesosy. Ianao rery ihany. Jesosy Tompo ô, Ianao koa niteny. hoe ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Ianareo hoy Ianao ny fahazavan'izao tontolo izao. Tompo malala ô, tianao izay Jesosy a, anara-dia Anao, Anao ny asanao. Tianao izay Tompo ô, hazava toa Anao. Ka mifona Aminao Jesosy ny amin'ny fahamaizinana. izay amin'ny fiainanay Jesosy. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa, ok ianao anadio amin'ny ranao Jesosy a, izay mbola faritra maizina anatiny momba anay manontolo. Vonjeo Jesosy izay zanakao tsirairay avy, amboary izay Tompo, satria tsy mahavita tena Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. izay tsirairay avy. Diovy Tompo ô amin'ny ranon'ny soa. Satria Andriamanitra fahazavan'izao tontolo izao Ianao. Ianao no manazava izao tontolo izao. Ka mangataka aminao Jesosy a, mba tena ho jiro tokoa izahay. Ampianaro foana izay Jesosy a. Avao izay Jesosy. Diovy Tompo ô ny momba anay manontolo. Diovy Jesosy a ny fisainanay. Ok Ianao anadio ny fisainanay Jesosy. Ok ny fahazavanao no ao anatin'ny fisainanay. Ok ny fahazavanao no ao anatin'ny fijerinay Jesosy. Satria Jesosy a! Raha ohatra Jesosy ka ny masonay Jesosy ratsy araka ny teny Jesosy dia ho maizina Jesosy ny dianay. Oh Seigneur! Tompo ô, diovy ny masonay Jesosy mba hazava eo anatrehanao. Diovy ny masonay Tompo ô, mba hazava eo anatrehanao. Mila Anao izay Jesosy a, satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Mila Anao izay Tompo ô, satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ho any amin'iza moa izay Jesosy a, raha tsy ho any Aminao. Tompo ô, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao ary tsy misy toa Anao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a! Avaozy izay, amboary izay, taomy izay Jesosy a! Taomy izay Jesosy a! Mba hijoro tsara ho Anao, mba hijoro tsara ho Anao. Jesosy o! Diovy koa ny sofinay. Ok ianao hanadio ny sofinay Jesosy mba hadio ho Anao. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny rànao Jesosy a, izay renesy ny sofinay Jesosy mba hadio ho Anao. Satria Ianao Jesosy a no afaka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy. Ianao irery ihany Jesosy a no ilay fahazavana afaka manala Jesosy a izay rehetra maloto aiza anatin'ny sofinay Jesosy. Tompo malala o, ny teniteny foana rehetra izay henon'ny sofinay Jesosy diovy amin'ny ranao. Ny teniteny foana Tompo ô, izay nindrenesinay Jesosy adiovy amin'ny ranao. Ny hiran'izao tontolo izao nandalo tamin'ny sofinay Tompo diovy amin'ny ranao Jesosy Ianao hanafaka an'izany. Ny ranao Jesosy no afaka manadio anay, afaka manala Jesosy izay tsy anao ao amin'ny tenanay. Ny ranao Jesosy afaka manadio ny masonay Jesosy, izay loto niditra tamin'ny masonay Jesosy ny aizina tamin'ny masonay. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masonay Jesosy a! Ok anao hanadio satria Tompo ô, ny tenao dia manambara raha misy faritra maizina Jesosy. Jesosy ô! Diovy Jesosy amin'ny ranao Jesosy ny fijerinay. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy a, ny vavanay. Ny fiteninay Jesosy a, sasao amin'ny ranao Jesosy. Izay rehetra teny tsy mendrika Jesosy a, diovy amin'ny ranao Jesosy a, ny lelanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ay ny vavanay Jesosy a! Mila Anao izahay Jesosy Tompo ô! Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao? Ok Ianao Tompo ô, hanala, hanadio ny loto rehetra amin'ny lelanay, amin'ny vavanay Jesosy. Amin'ny molotray Jesosy a, dory amin'ny ranao soa Jesosy a, ny aizina, ny loto Jesosy a, izay manimba anay zanakao. Mangataka ny famindramponao Jesosy a. Mangataka ny famelanao Jesosy a. Sasao izay Tompo satria tianao izay ho jiro Jesosy. Ho jiro Jesosy ho toa Anao, ho fahazavana toa Anao. Jesosy o, mamindrà fo. Mamindrà fo aminay Jesosy. Jesosy o, diovy koa Jesosy a. ny fonay. Aoka Ianao Tompo hanala Jesosy a, ny aiza anatin'ny fonay Jesosy. Diovy Jesosy ny fonay, ny fahatezerana, ny faharatsian-toatra rehetra Jesosy a. Diovy Jesosy ny fonay. Alao Jesosy ny toetra ratsy rehetra Jesosy anatin'ny fonay diovy amin'ny ranao Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny aizina anatin'ny fonay Jesosy. Ny fo vato Tompo ô diovy am ranao Jesosy ho tonga fo nofo. Mila Anao zay Jesosy. Mila Anao zay Yeshua. Enao Jesosy lay fahazavana. Aoka hazava ny fonay Jesosy. Aoka Ianao hanala ny aizina amin'ny efitrefitra rehetra Tompo anatin'ny fonay Jesosy a. Diovy ny fonay Jesosy. Mba hazava ho Anao. Mba hazava ho Anao Jesosy a. Alao Jesosy ny fiatsaram-belatsihy a. Aizina avokoa izany. Sasao Jesosy ny fonay tsirairay avy. Alao Jesosy ny fahatezerana. Alao Jesosy ny avonavona. Diovy Jesosy ny fonay tsirairay avy Jesosy. Mila Anao izay Jesosy. Tompo malala o. Satria ny fonay Jesosy dia lapanao, ny fonay Jesosy dia tranonao, Fanahy Masina ô. Mila Anao izay. Jesosy Tompo ô, dioviko Jesosy ny tananay, ny loto amin'ny tananay Jesosy a, ny amin'ny tongotray Jesosy a, diovy ny tananay amin'ny ranao soa. Diovy ny tongotray amin'ny ranao soa Jesosy a, mba tena hamindra tokoa izay Jesosy a, amin'ny fahazavana, amin'ny fahazavana eo aminao, satria Ianao Jesosy ilay jiro, Ianao Fanahy Masina ilay jiro afaka manazava anay. Tariho ny dianay mba tsy ho tafintohina izay Fanahy Masina. Ianao no jiro manazava ny tongotray. Ianao ilay Rain'ny fahazavana ka azavao izay zanakao tsirairay avy. Azavao izay zanakao tsirairay avy. Mifona koa izay ho an'ny ankohonana isam-batan'olona Jesosy ô. Diovy koa ny ankohonana isam-batan'olona Jesosy ô izay manana ankohonana. Diovy Jesosy amin'ny ranao soa. Aoka Ianao Tompo hanala Jesosy ny aizina amin'ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny tsirairay avy Jesosy a. Tompo malala ô, mila Anao izahay. Mila Anao izay Jesosy malala ô. Tompo ô ny zanakao tsirairay avy eran-tany koa Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Alao ny aizina amin'ny tsirairay avy. Tompo ô mila Anao fatratra Jesosy izahay. Mila Anao izay Jesosy malala anadio ny zanakao tsirairay avy amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa Yeshua. Amin'ny ranao soa Yeshua Mashiah. Satria Ianao no Andriamanitra, Ianao no jiro. Azavao izay Jesosy ô. Azavao Jesosy izahay. Tompo ô, sotronay Jesosy ny ranao, sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny taovanao manontolo. Diovy Jesosy a, amin'ny ranao soa Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Sotronay Jesosy ny ranao, aoka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny lalan-dranay tsirairay avy Jesosy. Ny ranao Jesosy aoka hikoriana anaty lalan-dranay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny taovanay manontolo. Ny aretina mitady hiforona Jesosy efa anao andoro izany. Andevina izany amin'ny ranao soa Jesosy a. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy a. Satria Tompo ô tsy mahavita tena Jesosy. Tsy mahavita tena Tompo ô. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy a. Mila anao fatratra izay. Jesosy Tompo ô. Oka Ianao Jesosy a. Hamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy. Oka ny ranao koa Jesosy sotroin'ny zanakao tsirairay avy. Anadio Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Ny ankohonanay tsirairay avy koa Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy a. Oka ny ranao koa Tompo sotroin'ny tsirairay avy Jesosy. Anadio Jesosy ny tsirairay avy. Tompo ô. Oka ny ranao Jesosy amin'ny lalan-dranay Jesosy a satria zanakao izay. Zanakao izay Ray malala ô ka mila Anao. Mila Anao Jesosy. Fanahy Masina ô mangataka aminao. Ianao ilay fahazavana. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mangataka aminao Fanahy Masina ô. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Avaozy izay. Avaozy ilay fahazavana ao anatinay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina malala ô. Mila Anao fatratra izay. Ianao ilay fahazavana iray Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izahay. Fenoy anay, fenoy Anao ny momba anay manontolo. Fenoy Anao ny momba anay manontolo Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao ilay fahazavana. Fenoy ny fahazavanao izahay. Ianao ilay tsisy aizina na dia kely akory ary. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay nanomba tambonin'ny rano. No ilay tamin'ny fiandohana Fanahy Masina. No ilay tamin'ny fiandohana Fanahy Masina. Ianao ilay fahazavan'ny Ray. Ianao ilay fahazavan'ny Fanahy Masina. Ka mangataka aminao. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay. Fenoy anao izay Fanahy Masina ô. Ok anao ameno anay. Ok anao ameno anay Fanahy Masina. Mila anao aho Fanahy Masina ô. Mila anao ny ankohonako Fanahy Masina ô. Mangataha amin'ny Fanahy Masina ianao. Mangataha Aminy hamenoany anao. Hamenoany ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao. Angataho Aminy hameno ny amin'ny toerana misy anao. Fanahy Masina ho fenoy anao ny toerana misy anay. Fenoy anao Fanahy Masina izay tsirairay avy zanakao eran-tany. Mila anao izay Fanahy Masina. Avaozy izay, amboary izay Fanahy Masina. Aoka ianao Fanahy Masina hikasika anay tsirairay avy. Aoka ianao Fanahy Masina hanamboatra anay tsirairay avy. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Aoka ianao Fanahy Masina hameno anay. Aoka ianao hameno anay. Tariho ny lalanay Fanahy Masina. Fenoy ny fahazavanao ny momba anay manontolo. Aoka ianao hanome fahendrena anay ihany koa. Omeo fahendrena izay. Omeo fane, omeo fahendrena izay. Fanahy Masina ô, aoka Ianao hisolo vava anay. Aoka Ianao hisolo vava anay. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Amboary foana izay. Avaozy foana izay Fanahy Masina ô, fa tsy mahavita tena izay raha misaraka Aminao. Tsy mahavita tena izay raha misaraka Aminao. Mangataka Aminao Fanahy Masina. Avaozy ny toe-panahinay tsirairay avy. Avaozy ny toe-panahinay tsirairay avy Fanahy Masina. Satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra. Ianao ilay jiro. Ianao ilay hitondra anay hiakatra any an-danitra. Rehefa tonga ny fotoana hialanay ety. Ianao ilay mitari-dalana anay amin'ny marina rehetra. Ianao ilay mazava manodidina anay, Ianao ilay mazava ao anatinay. Oh Fanahy Masina malala ô. Saint Esprit de Dieu fenoy Anao izay. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina ô. Avaozy foana izay. Ok Ianao hanova ny atmosferanay tsirairay avy. Ok Ianao hanamboatra anay foana Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao, Fanahy Masina? Ho any aminao irery ihany. Ho any aminao irery ihany izay Fanahy Masina malala ô, satria tsy misy toa Anao. Satria tsy misy toa Anao. Mangataka ny fahazavanao. Aoka Ianao hanazava ny tany, Fanahy Masina. Aoka Ianao hanazava ny zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hiaro zanakao tsirairay avy, Fanahy Masina, n'aiza n'aiza misy ny zanakao. Amin'izao andro farany izao, amin'ny faharatsiana miseho eran-tany, Fanahy Masina ô, mila Anao izahay. Mila Anao izay, Fanahy Masina ô. Vonjeo ny asan'ny tananao, Jesosy a. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra, Jesosy, amin'izao tontolo izao. Amboary Jesosy a, zanakao eran-tany. Vonjeo Jesosy fa mila Anao izahay Tompo malala o. Misaotra ny amin'izao andro alina mangina izao. Mangataka torimaso mamy Jesosy a. Apetrako am-pitananao Jesosy io andro alina izao. Tompo ô, arovy izay tsirairay avy eo ambanin'ny tana-maherinao. Satria Ianao no Andriamanitra. Ka misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra. Satria Ianao ilay fahazavana, Ianao ilay lehibe indrindra ka misaotra Jesosy. Amboary foana zanakao tsirairay avy. Misaotra Tompo o. Mamindra fo aminay Ianao satria tsy mendrika izay. Misaotra Tompo o. Mankasitraka feno. Mankasitraka feno Jesosy. Midera mankalaza Anao ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Jesosy. Midera Jesosy a. Mankalaza Jesosy a. Mamehy voninahitra Anao. Manome voninahitra Anao. Misaotra Tompo. Ho Anao mandrakizay doria ny ady. Misaotra Yeshua. Tompo malala ô, apetrako eo am-pitananao Jesosy izao vavaka izao. Izao fotoana izao Tompo ô, rakofy amin'ny ranao Jesosy. Rakofy amin'ny ranao. Ny voninahitra ho anao irery any hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Jesosy. Anaranao Jesosy ny angatahako izany vavaka izany. Aleloia. Misaotra Ray malala o. Aleloia. Amen. Izay tompoko a ny fotoanantsika anio a dia isaorantsika lehibe Jesosy a. Ny amin'ny fotoana izay vita teto anio. Voninahitra anie ho an'i Jesosy irery ihany. Dia enga anie isika tena ho mendrika tokoa ho an'ny Tompo a, mba ho tena fahazavana tokoa isika a, dia mijoroa tsara tompoko a, satria tia antsika Jesosy a, dia mahereza daholo tompoko, voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a, amin'ny alakamisy amin'ny 9 sasany alina aty Eropa, amin'ny 10 sasany alina any Madagasikara no fotoana hihaonantsika eto indray. Dia veloma daholo tompoko ô, samia tahin'i Jesosy daholo a, Aleloia, Amen.